Araka ny tatitra nataon'ny Ministera ny fahasalamam-bahoaka dia mihamihena ny tahan'ireo marary ny COVID-19 raha toa ka 5 600 arivo ireo tranga vaovao tamin'ireo fitiliana 870 sy iray alina natao ny herinandron'ny voalohany ka hatramin'ny 17 volana janoary 2020 arivo dia 5500 sy 200 ny tranga tamin'ireo fitiliana 4800 sy 200 sy iray alina ny herinandro talohany io. Izany hoe 5300 ny nidina 5300 fantatra kosa etsy andanin'izany fa nitombo ny isan'ireo lavin'ny valana aretina raha toa ka 4500 zany teo anelanelan'ny voalosy ny 7 janoary dia 4 ary 7 izany nandritra ireo herinandro mialohan'izany. Araka ny tatitra nataon'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka hatrany dia mbola eto Analamanga no faritra ahitana marary betsaka indrindra eto Madagasikara. Ho an'ny faritra Atsinanana dia 120 ireo tranga vaovao COVID-19 ny sabotsy 20 janoary lasa teo tamin'ny fitiliana 5500 sy 200. Eo anatrehan'izany dia nanatanteraka fivoriana ny arahan'ny mpikambana rehetra ny avy amin'ny ivotoeram-pibaikoana na ny CRCO Atsinanana. Raha ho an'ny faritra Atsinanana manokana dia 120 ireo tranga vaovao na COVID-19 ny sabotsy fa valo ny volana janoary lasa teo tamin'ny fitiliana 5500 sy 200. Olona misa 70 no manaraka fijaboana ka ny 30 eny amin'ny topa salamana ary ny 70 kosa manaraka fijaboana any an-tranony. Olona iray maty ary ahitana tranga 5 misy fahasarotana na forme grave. Eo anatrehan'izany dia nanatanteraka fivoriana ny arahana ny mpikambana rehetra eo anivon'ny ivotoeram-pibaikoana na CRCO Atsinanana. Tamin'izany indrindra no nafantarana fa misy ny fepetra vitsivitsy ampiarina ao anaty ny faritra Atsinanana manomboka androany 10 janoary ka hatramin'ny volana febroary. Fanamafisana ny fanentanana zao dia ny matsatongavantsika amin'ny hoe fanelengelelana ara-ekonomika ny asa amandraran'ny olona zany. Zany aloha zany tena tanjonantsika hoe mba tsy misy fiakarana be io a, dia rehefa tsy misy fiakarana io a dia mandeha ny fiainan'olandavanandro tsy voaelingelina ny velotenan'olona zany. Ka ny ataoko hoe fanentanana voalohany aloha zany atao amin'ny vahoaka rehetra atao agnatin'ny faritra Atsinanana sy ny tantana Tomasina dia hoe raha vao misy tsy azo azy tsy anjarantsika vahoaka zany a no mamantatra hoe COVID-19 na gripa tsotra ny mahazo anazy zany, tsy anjarantsika ny mamaritra an'izany. Fa raha vao misy tsy metimety, raha vao misy tsy azo azo dia manatonga avy hatrany tompo-pahasalamana. Anisan'ny andraisana fepetra manokana ny anivon'ireo toerana maro mpivezivezy sy ireo biraom-panjakana. Manomboka amin'ny alatsinainy io zany a efa misy virokila ato amin'ny faritra Atsinanana, mbola manana maro antsika, dia ny biraom-panjakana rehetra, ny toerana be olona rehetra, ny sekoly, ny garotiera, ny bazara, ny biraom-panjakana rehetra zany a dia magnano karazana opération de désinfection zany antsika manomboka amin'ny alatsinina miaraka amin'ny tompon'andraikitra ao amin'ny commune urbaine sy zay efa ny fotoana antsika efa nagnano fampifanana ny olona mpampagnano désinfection dia manana virokila zany antsika ny any ny direction sy sergera tonga eto ny any dia efa samy mitondra 5 litres de virokila daholo ny commune urbaine mitondra hatrany amin'ny 20-25 litres sy ny sekoly a dia mandeha zany ny opération na désinfection amin'ny toerana rehetra garotiera guchet ohatran'izany koa ny désinfection zay aheriny antsika ndray zany ny désinfection amin'ny tsikotsiko amin'ny taxi brousse dia ny posiposy dia izareo amin'ny transport sy ATT zany a miaraka amin'ny commune urbaine no mifandamina amin'ny fomba agnanaovantsika an'izay désinfection satria miparitaka egny ilay izy dia araka ny resaka teo hoe ataontsika zay atapaka ny fifindrana sy ahafaty an'ilay izy zany. Ankoatran'io zany a dia
fanentanana zay efa nataonzareo moa tamin'ny mpiasan'ny fahasalamana efa tanatin'ny volana maro dia entanina atsika hagnano vaksiny, satria ny vaksiny ireny dia tsy andoavam-bola, tsy andoavam-bola ny vaksiny a, ary efa manana toerana fagnanaovana zany atsika ao amin'ny hôpitaly kely, dia entanina zany atsika hagnano vaksiny eto Toamasina sy any amin'ny distrika rehetra. Manentana ny rehetra hanatontosa vaksiny ihany koa ny lehiben'ny faritra Atsinanana mba hiarovana amin'ny fianaky ny valanaretsina COVID-19. Ao anatin'iray volana no hanatontosana ny ezaka rehetra mba tsisy vokatra ratsy amin'ny toekarena ity valanaretsina ity. Raha toa ka tsy ahitam-bokatra izany ao anatin'izay fepotoan'izay dia hiditra amin'ny fepetra enjana kokoa ireo tompony andraikitra ho hiatrany ny lehiben'ny faritra Atsinanana. Nisy ny fidinana ifotony nataon'ireo teo anivon'ny ministeran'ny indostrian'ny varotro ary ny fantsifana nanara-maso ny vidiny entana sy ny kalitaon'ny entana amidy eny an-tsena. Nisy arak'izany ny fahatratrarana entana lany daty izay mbola amidin'ireo mpivarotra eny an-tsena ihany. Jerima Radanila sy Mandrasoanefa. Entana lany daty 3 taona nahitana zava-pisotro, biscuit, vatomamy, voatabia amin'ny boaty, levure, chips izay hita amidy eny an-tsena no nogazany avy ao amin'ny foibem-pitantanana miaro ny mpanjifa ao anatin'ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjifana taorianan'ny fidinana ifotony nataon'izy ireo teny an-tsena ny herinandro lasa teo. Avy hatrany moa dia niroso tamin'ny fanapotehana sy ny fandorana ireto entana lany daty ireto teo anivon'ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjifana ary teny amin'ny kommunina Tanjombato no nanatanterahana ny fandoroana izany entana lany daty izany. Ny ao anivon'ny ministeran'ny indostria ny varotra ary ny fanjifana dia nanamafy fa ho amafisina ny fanaraha-maso ny vidiny entana sy ny kalitaon'ny entana amidy eny an-tsena entina hiarovana ny mpanjifa. Isan'ny mampitaraina ireo mpivarotra ny tsy fisian'ny tsena amin'izao fotoana izao, na dia ireo entana ilaina andavanandro toy ny menaka, ny vary, ny siramamy aza dia tsy dia misy mandeha firy raha nanambaran'ireo mpivarotra. Ireo mpividy tsy ankilany milaza fa miakabidy ny vidin'entana nanomboka talohan'ny fety saingy tsy misy azo atao fa tokony hanara-maso ireo manararoatra mampiakatra ny vidin'entana ihany koa ireo tompony andraikitra. Jerima Radanila sy Mandrasoanefa. Talohan'ny fetin'ny faran'ny taona no nahitana fiakarana ny vidin'ireo entana ilaina andavanandro toy ny menaka, siramamy, lafarina, ny vary gasy sy ny makolika. Ity faran'izay 800 sy 800 ariary ny kilao. Ny menaka dia 5 sy 4 hetsy ariary ny bidon 20 litatra, izany hoe eo amin'ny 5 sy 7 ariary eo ny litatra, raha toa ka 8 ariary ny 1 litatra amin'ny farany ambany amin'ny menaka karte. 200 sy 300 ariary hatramin'ny 500 sy 300 ariary kosa ny 1 kilao amin'ny siramamy arakaraka ny kalitaony. Nisontra ny vidin'entana hoy ireo mpanjifa saingy tsy misy azo atao fa manampy ny fitadiavam-bola ny vahaolana amin'izany. Tokony hijery akaiky ireo mpivarotra manararoatra mampiakatra vidin'entana ihany koa ireo tompony andraikitra. Za aloha sady vahinona teo fa izy efa hita raha mahita lafolafo ihany satria ny fiainana lanja miakatra, n'iza n'iza zany mitondra, n'iza n'iza de io tsy maintsy miakatra. Zay ny fahitako anazy hoe lafo le izy, ary tsy nisy mihitsy tamin'ny andron'iza fa mora, tsy mbola nahita olana anao zany zany fa naritra amin'ny za fa antitra 50 taona fa tsy maintsy zay foana hoe lafo, lafo ny fiainana efa lafo. Mampikaikaika mihitsy ny efa zay foana tamin'izay nakely anahy ka hatra lehibe fa de lafo arak'izany dia tsy maintsy vidina nefa satria ilaina fa ianao mila manentsika an'la mila miasa mafy koa anao zany e, fa tsy hoe lafo de iraviravy tanana fa lasa 4000 mahandro anao na hoe lafo de tsy entsika, fa manaraka an'izay koa zany ny fitadiavanao an'la vola mba tonga anao ho stable ny fiainana fa tsy hiempotra. Nambaran'ireo mpivarotra ihany koa fa tsy misy ny tsena amin'izao fotoana izao ary ireo mividy ara dia manena ireo zavatra vidin'izy ireo.